De ahoana sy ahoana aloha zany no pro antsika mitsam fa sao de taraiky be eto any Analakely any aloha zany sa aiza? Misy tsain kely zay mipetsaka eny akaikikaikina eny, mianatra ao amin'ny lycée, de tiako tsinjina kely. Zay ny ninjamako an'ireto katy reto, mila zaka iny androany. Tsisy atahorana zany zao ve le tsy mipoiziny lahy, de izy am'izao no tsy ho tara. De ahoana kiry chérie? Zaho variana be manara-maso anjy, sao de aterina kely aloha njy e? Za nge hoe efa ela nanara-maso anjy, fa androany vao tena mba sao hoe niresaka tamin'jy. Fantatro tsara nge ianao io, sao dia heverina fa tsy fantatro ary ianao. Izy ary aho. Voalohany aloha, raha dezy mpivarotra composé ny dadafaranareo, dia ianao a mpikarama matsaka ao amin'zareo. Dia hitanao io moto hoentinao io? Io moto io a fanaovan'ny radezy taxi moto, ary efa nitondra anay ary io. Ndao hiala lesy fa tena manao hainina be zany resaka zany e. Efa tsatsa aloha ialahy fa aza badianina be eo. Tonga de velomy moto de ndao hiala. Le ty e, tena afa-baraka lesy, ndao hiala eto rapidapida fa tsy.